Ity no volana febroary ary ny zavatra tenenin'ny Tompo amintsika amin'ity volana ity, ity volana ity dia volan'ny fandaminana. Tadiavin'Andriamanitra aminao dia ny hitondranao filaminana eo amin'ny fiainanao. Dia ny hitondranao filaminana eo amin'ny fiainanao. Amboary ny laharam-pahamehana. Petraho voalohany izy. Satria izy mametraka anao ho voalohany. Petraho voalohany izy. Amboary ny laharam-pahamehana. Dia ataovy voalohany izy. Amboary ny laharam-pahamehana. Asio lamina ny fiainanao. Asio lamina ao an-tokantrano. Asio lamina ao am-piasana. Ataovy mirindra ny ara-bola. Ny Tompo dia hitarika anao amin'ny fahendreny. Araka izany koa dia hozy Andriamanitra ho an'ireo miasa ho Azy mba hitondra filaminana ao am-piangonana sy amin'ny asa fanompoana. Asio lamina. Apetraho amin'ny tokony ho izy ny zava-drehetra. Ary raha ampiasainao ity volana ity hametrahana filaminana ny zava-drehetra, dia ny zava-drehetra mantsy raha apetrakao tsara amin'ity volana ity, ny ambin'ity taona ity, dia hipetrapetraka tsara araka izay nomanin'Andriamanitra ho anao. Ity no volan'ny fandaminana. Androany izao faha enina, ny ambin'ity volana ity dia eo am-pelatananao, mba hitondranao lamina eo amin'ny fiainanao, amin'ny alalan'ny herin'ny Fanahy Masina. Ary ny amin'ny andro manaraka eo dia hodinihantsika ny zavatra tokony ho atao mba hitondranao lamina eo amin'ny fiainana, satria ao amin'ny Baiboly, rehefa te hampisandratra olona Andriamanitra, rehefa te hanao zavatra goavana eo amin'ny tontolony Andriamanitra, rehefa te hanao zavatra mavesatra sy azo tsapain-tanana eo amin'ny fiainan'ireo Izy, ny zavatra ataony voalohany dia mitondra lamina eo amin'izy ireo. Mandeha aloha ny lamina. Avy eo izay mihoatra ny eritreretinao, dia ho tonga amina toerana mihoatra an'izay irinao ianao. Tompo ô, mivavaka aho ho an'ny tokantrano sy fianakaviana izay misy solontena eto. Ianao efa nilaza fa ho avy amina olona marina ny fahoriana. Na dia amin'izao ihany aza dia fantatray fa maro ny ankohonana sy fianakaviana anatin'ny olana, ny sasany anaty asa, fandraharahana, fa hoy ianao hoe eny. Maro ny olona tonga amina olana eo amin'ny asany. Tompo ô, tamin'ny andron'i Mosesy, tonga tamin'ny Egyptiana ny olana, Ianao kosa niaro ny vahoakanao. Ianao nampiseho fa misy maha samy hafa izay miaina ho Anao sy izay tsy ohatran'izany. Ray ô, misaotra Anao. Fa ny haizina ho an'ny Egyptiana dia fahazavana ho an'ny zanak'Israely. Ary n'inon'inona izay olana mety ho tonga, fisandratana ho an'ny zanakao. Amin'ny anara-maherin'ny Tompo Jesosy, dia ho fandrosoana fisandratana ho an'azy amin'ny anara-maherin'i Jesosy. Dia ho lasa tombontsoa ho azy amin'ny anaran'i Jesosy, fa voasoratra hoe ny zava-drehetra dia miara-miasa hahasoa. Ho an'ireo izay tia an'Andriamanitra, nantsoina araka ny tanjonao. Nantsoina izy ireo araka ny tanjonao, Tompo. Noho izany, ny zava-drehetra mitranga, tsy mampaninona na ohatran'ny fatiantoka na ohatran'ny olona ary izany, fa ny zanak'Andriamanitra miavaka. Ary ho feno fankasitrahana isika amin'izany. Feno fijoroam-bavolombelona, feno fiderana. Amin'ny anara-maherin'i Jesosy. Tsy misy ratsy hanaraka anao. Tsy misy izay hanohatra anao ka hahomby. Ny fahasoavan'i Jesosy dia manaraka anao. Manomboka izao, mitombo izany eo amin'ny fiainanao. Fahendrena mihoatra amin'ny anaran'i Jesosy. Fahalalana sy fahatakarana mihoatra amin'ny alalan'ny herin'ny Fanahy Masina. Legros cobra handila agradigos cobra manila lacosto consto vracadila bargatonsco gelamande glarido caronsco sgevra belira acostoge zovrama alagranto cali andoria lamagusque farila acasgestes zerolancros covreminos lubrecto caliragrosque fara de la hac Sgashoselo aravescore lionto cri fra ectila agrascoge falamangre siga afradecos ovralila alacusque vrosque pra afesque gelemanguras. Ny afon'Andriamanitra dia goavana noho ny afon'izao tontolo izao. Masheko filo aravisco alamino alagrido alagrasquila ongrosqui frabeleos. Ny Tompo ny fiarovana ho anao. Ny afo izay alefan'ny olona, amin'ny anaran'i Jesosy, ny afon'Andriamanitra aminao dia manafoana izany. Maseko alagira avladilo ombrnigas zekosta paradilo grondoske jolara lafredila ragonsko menilo ongos gaje sufrapelara gontukra tilagroste falagilara dogonske jilamandes. Ary efa nalefa ny anjelin'ny Tompo hiady ho anao. Masegra avladilo kroskevale ambranigus sujelura dios kofa maniangis kader. Ary ity tontolo ity dia hiainana izany fanafihan'ny anjelin'ny Tompo izany. Dia hisolo tena ny vahoakan'Andriamanitra ireo eny amin'ny tontolo rehetra eny. Aza matahotra, aza matahotra, aza matahotra, fa ny Tompo dia momba anao, aza matahotra, fa ny Tompo dia momba anao, aza matahotra. Ny fiarovanao dia avy amin'ny Tompo. Manomboka hatreto. Efa nitombo ny fahasoavany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia. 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 Mifalia ary omeo dera Izy. Aleloia. Aleloia. Mankasitraka. Tahin'Andriamanitra. Mankasitraka. Tahin'Andriamanitra. Manàna volana tsara tarehy, volan'ny fandaminana. Arahabaina ianao.